Ampitomoina aminareo anery havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo sady mpamonjy antsika. Anio alahady 10 Marsa taona 2024 izay alahady faharoa amin'ny Karemy, alahady faharesana ny fanasan'ny Tompo ary bandina ny efitsekemy maloha hevitra vaovao manao hoe mamerina ho amin'ny fahamarinana ny Tompo. Deo mantsika ny salamy 5:1 ka hatramin'ny 7 iaratsy misaotra sy mideran'Andriamanitra. Ny salamo 5:1 ny andininy 1 ka hatramin'ny 7. Aoka iara hitsangana ny fiangonana iaraka hamaky ny salamo amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe miteraha Jehova miantso ny anarany, atao fantatra ny amin'ny firenena ny asany, miraha ho azy, mankalaza azy, saintsaino ny fahagagana rehetra atao foreharehanareo ny anaran'ny masina, aoka hifaly ny fo izay mitady an'i Jehova. Amen. Ny hira voalohany ny andininy 1 faefatra ary 5. Ivavaka isika misaotra sy midera ary manome voninahitra anao zay ry Andriamanitra Tompo sy mpamonjy anay eo noho ny fitahinao mahagaga ka nanomezanao ty alahady voalohany amin'ny volana Marsa 2024 ity, atsapanay ny famindraponao tsy lany ritra, lay fahasoavanao ampy mizara ho anay ka manarovanao zay manoloana ny fahafatesana, namindranao fo zay manoloana ny areto mandringana, ary mbola misakananao tsy hiantra taminay lay etraketraky ny devoly fahavalonay. Dia indreto izay tonga eto antranonao Andriamanitra ankehitriny, indreto izay manatrika ny voninahitrao, aoka ny fonay fantoka tanteraka aminao, ary oka ho tsapanay anio Tompo fa Andriamanitra miaino anay ianao, Andriamanitra manatrika anay ianao, Andriamanitra tia anay ianao, ary te hamitra-pihavanana aminay, te hiteny aminay, te hampahery anay, te hitaridalana anay amin'ny fahamarinanao. Misaotranao izay Andriamanitra fa ity andro alahady anio ty koa dia ahafahanay miombona
ampiaino rehetra manerana ny toerana samihafa dia ianao le Andriamanitra tompo sy mpanjaka tianeo ny filazantsara ny famonjena ary indrindra tianeo ilay fitiavanao zao tontolo zao ka nanomezanao an' Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy anay. Ny dera ny laza ny voninahitra ny fahalebiazana sy ny fanjakana ny ho anao Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina. Amen. Mipetraka ny fiangonana. Zao dia tonga amin'ny fanompoana ny ten'Andriamanitra isika ravana malala koa iraina ny ireo mifandarana 3:30 ny 1 sy ny 3 ary dia roso avy hatrany amin'ny 10 minitra ny sekoly alahady isika. Mitsangana ny tanora sy ny ankizy madinika ao amin'ny sekoly alahady ivavaka isika. Jesosy Kristy tomponay misaotra anao izay fa mbola omena fotoana ahafahana indray mandre ny afatrao amin'ny alalan'izao 10 minitra izao dia mitenena Jehovah voninkaino ny mpanomponao. Amen. Mipetraka ianareo. Ny ten'Andriamanitra ka tsika afatra amin'izao alahady izao ry havana dia ao amin'ny Genesis 4:20. Genesis 4:20 dia ny 7:20 tapany voalohany ihany. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary hoy izy, zanajovy moa ianao, mba lazao amiko. Averiko indray mandeha hoe, ary hoy izy, zanajovy moa ianao, mba lazao amiko. Ity tantara ity ry havana dia niseho tany ambanivohitra tany. Andro alahady io dia lavitafitra ihany moa nisy ny fiangonana dia nandeha ty rangahy lehibe teo amin'ny tanàna aty ngiarandrio andeha hivavaka izy moa efa nahazoazo taona ihany dia nandeha mialoha izy fa miditra amin'ny 7 sasa moa ny fiangonana. Rehefa tonga teny akaikaiky ny fiangonana izy dia nakaina kely ary rehefa nakaina izy dia nandalo azy ilay tovolahy anankiray izay somary nanao akanjo rofotrofotra kely izay ilay tovolahy dia nanontany ity rangahy lehibe hoe zanajovy moa ianao mba lazao amiko. Dia ozy izy hoe izao ve ny raiko dia ampiasa tany izay fa rehefa tsy misy manan-karama izy dia tsy miasa. Dia reniko koa takizay ihany koa mpanao saraka tsara izay izy dia rehefa tsy misy asa dia tsy misy sakafo hoanina mihitsy izay dia sao zao andro alahady dia andeha hitady asa koa hanampiana azy ireo. Dia ay ve ozy ilay rangahy lehibe nandalo indray ty tovolahy anankiray dia hoy ihany koa ilay rangahy lehibe metsana hoe zanajovy moa ianao mba lazao amiko. Dia inona indray no navarana izao ve ozy izy zanaka ianao hoe dia tsy malala anahy sady ningaina ohatrao tsara ilay fosiny akanjony zaho ny zanaka mpanana indrindra atao amin'ny tanàna ozy izy nahoana ny tsy ho fantatrao.
ay tokoa mozy izy le rangah lehibe dia teny any nandalona kosa ty ankizy vavikely mpianatra sekoly alahady dia nanontany any le rangah lehibe hoe masanajovy moa ianao malasao amiko dia ozy izy hoe ory dadabe fa tsy hainao nga le tenin'Andriamanitra ao amin'ny jaona toko voalohany 5:12 manao hoe fa izay rehetra mandray azy dia nohery tonga zanak'Andriamanitra ary dadabe dia andeha hamonjy fiangonana azy ao hianatra sekoly alahady dia isika tsirairay avy koa dia raha misy mifanontaniana nga tsy salasala tsika menakavy ianao raha misy mifanontaniana milaza hoe zanajovy moa ianao malaza ho amiko sika tsirairay avy angamany dia samy amaly hoe zanak'Andriamanitra aho amen. Iara ivavaka isika. Andriamanitra rainay ianao amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tomponay, Andriamanitra ray zanaka fanahy masina, misaotranao tompo noho ity ora sy fotoana ity izay ahafahanay indray mandre ny teninao, mamaky ny teninao, mangataka izay tompo ny fiasa amin'ny fanahinao masina amin'ny mpanomponao izay voatendrinao, amaky ny teninao, ianao no ameno an'izy ireo tsirairay avy, ary indrindra ny mpanomponao izay nampitondrainao ny afatrao dia ianao koa ny tompo no ameny teny ao ambavany, ary izay vahoakanao tompo esory aminay fahazarana miaino ny teninao fa mba anaiko avozo ny fanahinao masina izay amin'ity an'io ity, satria fantatray fa ray tehiteny aminay ianao ary ray mananatra anay ianao amin'ity ora sy fotoana ity, dia tsy ho very maina tompo izao fotoana izao fa tena ahatsiarovanay tokoa, ahatsapahanay fa manana ray izay mananatra anay isan'andro. Miasa fanahy masina ty anatinay dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Izao tsika dia tonga eo amin'ny fankalazana ny tenin'Andriamanitra. Isaia 1:20 ka hatramin'ny 2:20. Isaia 1:20 ka hatramin'ny 2:20. Rehefa hita dia efa kiko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompony teny. Indrisy tonga janga ity tanàna mahatoky izay feno ny rariny taloha, sady nitoeran'ny fahamarinana fa ankehitriny kosa mpamono olona no ao. Ny vola fotsinao efa tonga taindrendrika, ny divainao efa voatratso rano, lehibenao dia mpiodina sady nama mpangalatra, samy tia kolokolo sy fatrapitady tambitamby avokoa izy rehetra. Ny kamboty tsy manomenao rariny, ary ny ady mpitondra tena tsy avelan'ny hoentina eo anatrehana. Ka dia ho Jehovah tompony maro, ilay mahery ny Israely. Hiala fo amin'ny mpandrafy ahy aho, ary hamaly ny fahavaloko. Dia miherina ny tanako ho aminao aho, ka ho dioviko amin'ny lavenona ianao, ahafahany taindrendrika aho. Ary esoriko ny firaka rehetra aminao, dia ampidiko ho toy ny teo alohan'ny mpitsaranao. Ary ny mpanorotsainanao ho toy ny tamin'ny vola voalohany. Ary rehefa afaka izany, ianao dia antsoina hoe tanàna fahamarinana, tanàna mahatoky. Filazantsarani Jesosy Kristy araka amin'ny Matthieu 5 raisina amin'ny 7:7 ka hatramin'ny 7:7. Matthieu 5 7:7 ka hatramin'ny 7:7. Efa rinareo fa voalaza hoe tiava ny namanao ary mankalany fahavalinao, fa izao kosa milaza aminareo hoe tiava ny fahavalinareo ary mivavao an'izay manenjika anareo, mba ho tonga zanaky ny rainareo izay any an-danitra ianareo. Fa izy mampiposaka ny masoandrony amin'ny ratsy fanahy sy ny tsara fanahy, ary mampilatsaka ny ranon'orana amin'ny marina sy ny tsy marina. Fa raha izay tianareo ihany no tianareo, inona no valim-pity azonareo? Moa na dia ny mpamory rehetra aza tsy mba manao izany koa va? Ary raha ny rahalahinareo ihany no arabainareo, inona no ataonareo mihoatra noho ny sasany? Moa na dia ny jentilisa aza tsy mba manao toy izany ihany va? Koa amin'izany aoka ho tanteraka ianareo toy ny fatahaterahan'ny rainareo izay any an-danitra.
ho faranantsika ny famakina ny teny soratra masina epistily ho an'ny romanina toko fahenina manomboka amin'ny andininy fadimy folo ary ifaranana amin'ny andininy fasivy folo. Romanina toko fahenina manomboka ny andininy fadimy folo hatramin'ny fasivy folo. Ahoana ary anota va isika saingatsy ambany lalàna fa ambany fahasoavana sanatria izany. Tsy fantatrareo va fa raha manolo tena ho mpanompo ianareo na ho aniza na ho aniza dia mpanompo mizay arahanareo na ny ota ho amin'ny fahafatesana na ny fanarahana ho an'ny famarinana. Ary isaorana ny Andriamanitra fa na dia efa mpanompo ny ota azy ianareo, ny fonareo dia efa nanaraka ny fomba fampianarana izay nanolorana anareo. Ary rehefa natao afaka tamin'ny ota ianareo dia tonga mpanompo ny fahamarinana. Miteny araka ny fanaon'ny olona aho noho ny faly emen'ny nofonareo, fa taky ny nanoloranareo ny momba ny tenanareo ho mpanompo ny fahalotona sy ny tsy fanarahan-dalàna atateraka ny tsy fanarahan-dalàna, dia mba atolory ankehitriny toy izany koa ny momba ny tenanareo ho mpanompo ny fahamarinana atateraka ny fahamasinana. Amenna. Ray masino manamasinana amin'ny fahamarinana eo ny fahamarinana. Amen. Aokary aritsangatsika revana malala no riry faraka amin'ny telopolo sy dimanjato ny andiny voalohany sy faharoa mialoha ny afatry ny tompo. Ravana malala ny akatsika ny avatry ny tompo amin'ity aladia dia ny filazantsarany Jesosy Kristy araka ny Matio toko fahadimy ny andininy fahatelo amby efapolo ka hatramin'ny andininy fahavalo amby efapolo farany. Ilany teny voalahatra eto zany ravana malala dia mbola ao anatin'ilay toro-teniny Jesosy Kristy tao atapitendrimohitra voalaza eny amin'ny andininy voalohany ary dia mitoy lava dia lava ny fampianaran'ny tompo. Ao anatin'ny fotoka efitsangeza be banjintsika ao anatin'ity volana marsa ity ravana malala ilay hoe mamerina ho amin'ny fahamarinana ny tompo ary manambara miasikasina zany tokoa raha ity Matio toko fahadimy manontolo ity. Raha lazaina ny hoe fahamarinana ravana malala ao anatin'ny soratra masina dia milaza ny olona izay voavela eloka, avelan'Andriamanitra eloka ary amarinin'Andriamanitra. Raha ao amin'ny soratra masina manontolo ny jerena raha hoe mamerina ho amin'ny fahamarinana, ny fahamarinana lazainy soratra masina dia tsy inona koa fa ny tenin'Andriamanitra, ny tenin'Andriamanitra ny fahamarinana. Ary zany ilay teny ambaratsika rehefa vita ny vaky teny hoe ray masonao manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana, tenin' Jesosy Kristy zany a
ao filazantsara araka an'izao. Ary milambara ato amin'ny soatra masina manontolo amanamalala fa raha milatsika hoe fahamarinana dia Jesosy Kristy ny fahamarinana. Ary fitininy zany amin'ny Kristy nosorata amin'ny pombana hoe fiangonan'Andriamanitra ary Jesosy Kristy lalana sy fahamarinana. Ao anatin'izany ten'Andriamanitra zany koa no ilazana fa ny fiangonan'Andriamanitra no fahamarinana. Ary Paoly apôstôly manoratra ao amin'ny Timote zany dia milaza fa ao amin'ny fiangonan'Andriamanitra no andry izy fiorenany fahamarinana. Zany hoe raha mibanjana zany tsika ty roa hevitra ty ry havana malala le hoe mamerina ho amin'ny fahamarinana ny tompo, dia midika zany hoe mamerina ho amin'ny tenin'Andriamanitra ny tompo, mamerina ny olona ho ao aminy indray ny tompo Jesosy, mamerina ny olona ho amin'ny fiangonana ny tompo Jesosy. Ary zany indrindra no hitatsika eto amin'ity soatra masina ity. Io zany ry havana malala dia diana anankiroa ihany no hitonananao ao anatin'izao toroteny izao. Ny diana voalohany a, raha mamerina ho amin'ny fahamarinana ny tompo dia mampianatra ny fiainana ao anatin'izany fahamarinana zany, ilay fiaina mpitiavana anehoana n'izany famerenana ho amin'ny fahamarinana izany. Ary anankiray faharoa ihany koa, raha mamerina ny olona ho amin'ny fahamarinana ny tompo dia mampianatra ny olona mba hanana finoana sy fomba fiainana mihoatra noho ny sasany. Ary revitra roa reo no ampahirizina anao amin'ity andro alahady ity. Voalohany dia ny hoe fiainam-pitiavana, fiainan'ny vahoaka ny fanjakany lanitra. Anika raha mijerytsika amin'reto andininy reto amin'ny andininy fahatelo amby efapolo, efa renareo fa voalaza hoe tiavany namanao ary mankala ny fahavalonao, fa izaho kosa milaza aminareo hoe tiavany fahavalonareo ary mivava ho an'izay manenjika anareo. Ilay teny hoe fa izaho kosa milaza aminareo. Zany hoe efa misy fiainana mahazatra teo amin'ny jiosy, fiainana feheziny fitsipika sy ny lalàny fisesy teo amin'ireo jiosy ireo, ady averiny Jesosy. Zany hoe fiainana feheziny lalàna, famonjena karohana amin'ny lalàna fanarahan-dalàna, dia ilay teny hoe tiavany namanao ary mankala ny fahavalonao. Fa mitondra fiainam-pitiavana hafa mihoatra noho izany Jesosy Kristy ry havana malala. Manova fomba fijery Jesosy, manova fomba fihevitra Jesosy, mihoatra lavitra n'ilay fampianarana nisy teo aloha. Dia izao, izaho kosa milaza aminao hoe tiavany fahavalonao, mivavao an'izay manenjika anao. Raha havana malala raha lazay hoe fitiavana, ireo mpandinika ny soatra masina dia manana famaritana tsotra, ndeha telo ihany no raisitsika, satria eto le fitiavany fahavalonao miverimberina ihany zany le fitiavana. Ary le fitiavana ambara eto a dia le fitiavana ambarany tigre hoe agape. Ary io agape io raha mamaritra an'izany a ny mpandinika anankiray antsoina hoe harinina, dia velabelariny io amin'ilay hoe ny atao hoe tena fitiavana dia ny fahafoizana, ny fanomezana. Ary dia raisina ao amin'ny Kristy hoe toy izao ny tiavan'Andriamanitra zao toy izao nomeny ny zanany lahy tokana. Ny fitiavana dia manome. Zany ny amelabelarany harinina ny atao hoe fitiavana. Ary ao amin'Andriamanitra no atsahana zany evi-dehibe zany. Raha milaza any Jesosy Kristy hoe tiavany fahavalonareo, dia dikan'izany dia hoe manomeza ny fahavalonareo, omeo izy zay ilainy. Ny hevitra ny mpandinika faharoa ihany koa raha vana malala milava nyity hoe fitiavany ity, lay mpandinika anankiray antsoina hoe greffe, dia adikany ndraiky hoe omeo lanja lay fahavalonao, manome lanja, manome asina, manome lanja, manome asina, apetraka ho sarobidy. Izany hoe raha milaza anao hoe tiavany fahavalonao, eo koa hoe tiavany namanao, ampiana koa tiavany fahavalonao, dikan'izany hoe tena meo valeur, meo lanja le fahavalonao, azambanina le fahavalonao, apetrao amin'ny toerana ambony le fahavalonao, meo lanja, ekeo ho sarobidy. Zany le hoe fitiavana. Ary mbola misy mpandinika anankiray fahatelo, telo ihany io no raisina eto dia le mpandinika anankiray antsoina hoe harinina. Harinina dia milaza hoe fametrahana lay olona tiana mba ho saintsaina andro aman'alina,
zany hoe ilay fisainana indray ilay fo tsy manadino indray fo mifamatotra indray no anambarany harinina izany hoe fitiavana zany. Ravana malala reo mpandinika telo eo na harinina milaza hoe ny atao hoe mity de manome na i grefy milaza hoe ny atao hoe ty de manome landy na i Benoît manome milaza ny hoe ny atao hoe ty de misaintsaina de toetra n'Andriamanitra avokoa reo nyraisin'ireo anika raha milaza zany Jesosy hoe fitiavana de midika fahafoizana zany raha miteny Jesosy Kristy hoe fitiavany fahavalonao de midika fanomezan-dany zany ary midika fisaitsainana an'le fahavalo manao ahoana zay ny fiainan'iny fahavaloko iny inandray menjady amin'ny fahavaloko iny ataoko ahoana ny famonjy an'iny fahavaloko iny ataoko ahoana fitofilazany tsara amin'iny fahavaloko iny ary zay lay ambaran'reto mpandinika ireto raha mijery ity teniny Jesosy ity izy ireo teo amin'ny jiosy ravana malala natao hoe namanao de ireo jiosy taranaky Abrahama voafora ireo jiosy voafora natao hoe namana de eto a tsy sakana Jesosy voafetra eo le namana fa ny namana amin'ny Jesosy Kristy eto a de ny olombelona rehetra ny namana de ny olombelona rehetra zany hoe mihoatra noho izay fieverany jiosy tsy mijanona eo ampinamana ihany fa izao rehetra izao ny olombelona rehetra namana avokoa de eo amin'izay no atsoroantsika hoe tena sarotra raha mieritreritra an'izany tsika mpiaino tsika mpanatrika ny toroteny dia mahatsiaro hoe tena sarotra zany satria ny mitiany olona tianao azy sarotra aminao olona tianao zao fanerasy aminao tsy vitanao ny tena mitiany mainka fa le olona manenjika anao ndray le olona fofony ainao ndray le olona misakandalana ny fandrosoanao ndray no mbola saina tiavina eo no hoe mpitany Jesosy amin'ilay tapany faharoa eto le hoe mivava ho an'izay manenjika anareo zavatra impossible le hoe ho ty fahavalo raha ny hery maha olombelona raha ny fisainana maha olombelona zavatra tsy tanteraka zany zavatra sarotro zany fa rehefa tonga amin'izay le fiantorana amin'Andriamanitra mivavaka de ny vavaka no anova ilay fahavalo ho lasa namana ry havana malala le vavaka nge no anova ny fahavalo ho lasa namana e ary zay no mahatonga antsika tena iaina mibavaka zay no mahatonga ny fiangonana tena iaina mibavaka satria misy ane fahavalo ny fiangonana e misy ane fahavalo kristianina e misy ane fahavalo fitondrana filazantsara e fa rehefa entina mibavaka ka mitsofoka ny tompo de ovay ny tompo namana ny fahavalo zany manandanja lehibe le teny Jesosy ry havana malala milaza hoe mivava ho an'izay manenjika anareo tokony ho betsaka zany mivavaka sandratry ny fiangonana mba hanovany tsy mihinona ireo fahavalo ny fiangonana ho lasa tena lohalaharany eo amin'ny fanomponan'i Jesosy Kristy tokony ho betsaka zany mivavaka ataonao ry kristianina any misy tokantrano any tena mandolia tena mivavà tena manatona ny tompo amin'ny herinao amin'ny sainao amin'ny fonao amin'ny fanahinao mitalao amin'Andriamanitra mba hanovan'Andriamanitra ny fahavalon'i Kristy ho tonga naman'i Kristy hanovan'Andriamanitra ny fahavalonao ho tonga namanao hanovan'Andriamanitra ireo mpanenjika samihafa mifofo ny fiainany fiangonana sy ny filazany tsara mba ho tena mpitoro ny filazany tsara tsy ho andry manohana ny fiangonana ravana malala i Martin Luther King de manao zao fanamarian'izao hoy izy manao hoe tsy misy aizina maharoka ny aizina raha maizina reo izy Martin Luther King de tsy ny aizina akory no entina ho andrisan'io aizina io ary tsy misy ozy izy fankahalana mandresy fankahalana hoe io misy fankahalana ty misy fankahalana ngeza be andreseko an'io fa raha fankahalana andresenao ny fankahalana ngeza be ozy izy vao mainka mitombo ny fankahalana fa Martin Luther King de nilaza fa ny andresena ny maizina ngeza be eo amin'ny fiarahamonina de ny fahazavan'i Kristy ary ny andresena izay lazaitsika hoe fahavalo de ny fivavahana zany hoe tsy misy maharesy ny fankahalana raha tsy ny fitiavana fa raha fankahalana de valiko fankahalana ihany
ataoko be dehibe fahakalana azy de ray anapotika olona anentsika olona anao rancune anao vengeance de tsy tonga tsy aresy mihitsy ny fahakalana zany zany mpadiky zany rehefa namalala de marina mihitsy fa raha te andresiny maiziny ianao eto amin'ny mazava dia Kristy le fahazavana zao tontolo zao. Raha te andresiny fahakalana ianao eto amin'ny fitiavana dia Kristy le fitiavana, Andriamanitra fitiavana. Zany ihany no andresena ny fahakalana samihafa izay mety ho endriny eo amin'ny fiainan'ny fiarahamony, eo amin'ny fiainan'ny firenena, eo amin'ny fiainan'ny fiangonana. Fahakalana resena amin'ny fitiavana ary ny aizina resena amin'ny fahazavana. Zany ry havana malala ny fampianarana feno fahendrena omeny Jesosy Kristy ho atsika. Ary matoa nge misy ny fisaraha-panambadiana zany zao le misy fahakalana, misy manjary fampitondra fahavalo de satria tsy resy ny fitiavana le fankahalana ao anatin'le tokantrano. Matoa nge misy ny ady politika de misy fifanenjehana, misy zavatra samihafa, misy atao hoe patoko-panotra sy dia satria tsy resy n'ilay fitiavana, tsy tonga ao anatin'ilay fankahalana ilay fitiavana mba handresy reny fankahalana samihafa reny. Ny mpiray-tanindrazana dia antsoin'Andriamanitra mba ho resena amin'ny fitiavana ny fankahalana rehetra eto amin'ny firenena. Ao amin'ny fiainan'ny fiangonana rehetra, na fiangonana inona izy na fiangonana inona, dia tsy maintsy resena amin'ny fitiavana ny fankahalana rehetra. Ary amin'ny fiarahamonina any misy tokantrano any tsy maintsy resenao amin'ny fitiavan'i Kristy ny endriky ny fankahalana rehetra. Ary zay no ampirindra sy ampilamina ny fiarahamonina. Dia hoy Jesosy Kristy raha mamintona an'izany hoe mba ho zanaky ny rainareo izay any an-danitra ianareo. Raha vo zany finoana ny Kristy fahazavana zany, finoana ny Kristy fitiavana zany manapaka, mba ho tonga zanaky ny rainareo izay any an-danitra ianareo, miova ny statut ianao, miova saty ianao, satria ilay Kristy manapaka ka mitondra fitiavana andresy fahakalana ao anatin'ny fonao. Manjary zanak'Andriamanitra ianao hoy Jesosy Kristy, mba ho zanaky ny rainareo izay any an-danitra ianareo. Mahereza fiangonana malala fa ny famerenana ny mino na ny famerenana ny olona ho amin'ny fahamarinana ataon'ny tompo dia ny fanapahan'ilay Kristy fitiavana eo amin'ny fiainan'ny tsirairay avy. Zavatra faharoa ry havana malala dia izao, anisan'ny famerenana ho amin'ny fahamarinana izay ataon'ny tompontsika ny fampianariny atsika ny fiainana mihoatra noho ny sasany. Iny dia akintsika amin'ilay andinin'ny fahafito amby efapolo. Ary raha ny rahalahinareo ihany no arahabainareo inona no ataonareo mihoatra noho ny sasany. Mona denjentsisa tsy magnotio zany koa va. Eto zany hoe mihoatra noho ny sasany dia toetra ny olon'ny fanjakan'ny lanitra. Ny mpanao heviteny mpaisoatra masy dia milaza hoe io dia toetra ny citoyen lanitra. Citoyen lanitra ao anatin'ilay fanjakana anapahan'Andriamanitra ao anatin'io fanjakana io dia tsy mitovy amin'izao tontolo izao fiainan'ny olona. Tsy mitovy amin'ny fiainan'izay tsika amin'ny fiainan'ny olona. Ary eo le ilazany Jesosy Kristy hoe ireo ianareo vahoaka mieno eto tapiteny-bohitra fa raha nohatra an'izay tsisa ihany nareo, zay tianareo ny tianareo, zay fahavalo enjehanareo, maso olo maso, nify olo nify. Dia inona zany eton'ireo mihoatra noho sasany. Fa manana zavatra mihoatra ianareo, zay le tian'Jesosy ho lazainy. Ianareo zay mino ianareo zay manaraka manana zavatra mihoatra ianareo. Ary iny zay mihoatra tsy ananany ny afo zay, tsy ananany sasany zay, satria ianareo dia no avao no fanahy masina. Zay fampianarana Kristy dia mihoatra noho ny sasanareo, satria ianareo olom-boa vidiny Kristy, mihoatra noho ny sasanareo. Inona nataonareo mihoatra noho sasany? Mihoatra noho sasany satria manana fahateraham-baovao, manana fibebahana, manana fiavaozana. Zay no oarana noho ny sasany. Ary tsy vitan'izay ihany, mihoatra noho ny sasany ny kristianina zay rehetra ampahireziny Kristy ka tsy mba mety resy eo amin'ny fiainana. Zany le mampihoatra noho ny sasany. Ny mampihoatra anao noho ny sasany le kristiana dia ianao tsy mba mety kivy, ianao tsy mba mety miembotra amin'ny fanompoana, ianao tsy mba mety miraviravy tanana na fahoriana na fifaliana. Indro ianao manara-dian'ny Kristy mihoatra noho ny sasany ianao. Tsy mba tahaka an'izay tsy nisy ianao.
ary io le mihoatra ny sasany io kendreny jesosy ho amin'ny mpanaradia azy ka fahaparany ireo mpiainy toroteny izay manatsika azy etony ary mihoatra ny sasany koa anao mifanananao mifanahy masin'andriamanitra hoe inona natao reo mihoatra ny sasany manao zavatra mihoatra ny sasany tsika ty manana ny fanahin'andriamanitra ry avana malala zay mitoetra ao anatintsika mihoatra ny sasany tsika tsy nahoana manana lay lanitra zay tsara lavitra itsika atena itsika ary men'andriamanitra toko meny jesosy toko mihitsy ny mpianany meny jesosy toko mihitsy ny mpanaradia azy fa mihoatra ny sasany ianareo satria tsy tapitra eo amin'ny fahafatesina ny fiainanareo tsy tapitra any amin'ny fahaverezana ny fiainanareo fa misondrotra mihoatra makany ny fiainana mandrakizay ny fiainanareo mihoatra ny sasany ianareo ary mihoatra ny sasany satria nahoana mihoatra ny sasany satria manana lay fanantenana mamiratra tsy mety maty eo amin'ny fiainany ravana malala eo amin'ny tompo tsy apetraky ny tompo eo amin'ny farim-piapahalalana na faritra fiainam-panahany sarababem-bahoaka ny fiangonana fa raha milaza izy hoe inona nataonareo mihoatra ny sasany le hoe mihoatra ny sasany dia zavatra midika teny amin'ny teny frantsay hoe extraordinaire zany hoe mivoaka ny ordinaire ianao raha mivavaka fotsiny dia mijanona eo ianao inona nataonareo mihoatra ny sasany raha mijery fotsiny sy mihirombelona manoloanareo manitra sy mitsipinavako ianao inona nataonareo mihoatra ny sasany izany hoe ilay fanahy masinao aminao mampihoatra anao ny sasany ilay fibebanao anatin'ny fonao mampihoatra anao ny sasany mahatonga anao anaporofo an'izany amin'ny lalan'ny asa mihoatra ny sasany alany no isaorantsika an'andriamanitra ry avana malala zany no isaorantsika an'andriamanitra fa raha ny fiainantsika fitsika mba miezaka mba fitaria fanahy masina amin'ny fanetetena na dia fambolekazo ihany azy fambolekazo ato atao nefitsika fambolekazo ato atao sekoly fambolekazo ato atao fitandremana fambolekazo atao sampanao foibe fambolekazo atao ny efitsika manontolo mba mihoatra ny sasany fa misy io fiangonana rahavavy manao zavatra mihoatra ny sasany ihany koa zay mendrika ho alaina tahaka fa ndraiky endreny tompo ry avana malala zay manana azy ho tompo sy mpamonjy tsy mipetrapetra-potsiny tsy varimbariny fa mifoa satria bebaka sy mifoadro ny fanahy masina ka mijoro anompo mihoatra noho ny sasany mihoatra noho izao tontolo izao mihoatra noho ny jaitilisa amin'ny fahafoizany mihoatra noho ny jaitilisa ny fitiavany tompony mihoatra noho ny jaitilisa le fanokanany ny fiainany anompo amin'ny Kristy hatramin'ny farany ravana malala mampahery antsika ny tompo ary mamerina antsika amin'ny fahamarinana inona ny fahamarinana zay amerenany tompo atsika miaina amin'ny fitiavana ary tsy toy ny fanombesiny maro fotsiny fa tia hatramin'ny fahavalo ahoana na tratrarana an'izany fahavalo ve dia ho tiany eny tompoko possible zany rehefa njaika mivavaka mametraka an'izany eo amin'ny tompo ianao ka hanova ny fahavalonao ho tonga namanao ho tonga namany Kristy ary anampy ny fanjakany lanitra ary tafaverinao amin'ny fahamarinana itsika rehefa njaika ao anatintsika amin'ny fanahy masina dinontsika tena manana toetra mihoatra noho ny sasany manana fiasa mihoatra noho ny sasany manana fanoratena mihoatra noho ny sasany manana finoana mihoatra noho ny sasany ka handova lanitra satria zanaky ny ray izay any an-danitra ndia ary ratsy izy ry havana malala andeha isika hihoatra n'izay fahitantsika ny fifankatiavantsika ary miainga amin'ny fiangonana zany ato anatin'ny fiangonana ny angany zany miparika eo fianakaviany sy ny firenena ary andeha isika tsy hianona fotsiny amin'ny ordinaire fa hanana finoana extraordinaire hanana fiasa extraordinaire eo amin'ny hoavin'ny fiangonana sy ny hoavintsika rehetra ho an'ny tompony ny voninahitra amen
vavaka isika ry havana ry tompo Andriamanitra io mankasitraka anao tokoa zay satria Andriamanitra no miteny aminay aina ho anay zany Andriamanitra no miteny aminay fahazavana ho anay zany Andriamanitra miteny aminay fanesorana anay amin'ny fahaverezinao amin'ny fiainana zany koa dia misaotra tompo noho ny teninao tsy mampijanona anay fotsiny anay fitiavana mahazatra fitia mifamaly amin'izay tia fa fitiavana mihoatra tafapakatra ny fahavalo sy ny fivavahana ho azy ireny misaotra tompo fa raha mandinika an'izany fahamarinany teninao zany zay dia mahatsiaro fa na dia kristiana ary mbola makahala ny fahavalonay ihany zay mbola tsy tana ny fonay fa misy endaotra mamofo tamandry ao anatiny foao rehefa nizay mifanena amin'ilay fahavalo ary zany mifonanay aminao Andriamanitro mba tsy hisy fampifahavalo ny kristiana mifona aminao Andriamanitro mba tsy hisy fampifahavalo ny malagasy samy malagasy mifona aminao Andriamanitro mba tsy hisy fampifahavalo ny fianakaviana samy fianakaviana mienoa ny vavakay ka mpitoero am-ponay ilay fitiavana mihoatra dia ilay fitiavana tia ny fahavalo sy mivavaka ho an'izay manenjika anay rehefa ianao no anatinay dia ho vitanay zany fa raha mbola tsy ianao Jesosy ny manapaka ao anatinay dia hanenjika lava ny fahavalonay izay ary ankahala azy reny mandra-pahatapitry ny fofonainazy fa soa ianao fa mampianatra ka mahatonga anay hivavaka ho an'ny fahavalonay tompo Andriamanitray misaotra anao zay satria nomenao fiainana mihoatra noho ny sasany noho ny aminao ry Kristy eo dia mba nananay mifamonjena mihoatra noho izay fiainany jaintilisy omenao anay ny famelan-keloka ioaranay amin'ny sasany omenao anay ny fiainana mandrakizay ioaranay amin'ny sasany dia misaotra anao zay satria napetraka eo ny fiainana tsara lavitra mihitsy izay mba hahatonga anay hihoatra noho ny sasany fa na izany aza nefa tompo dia mifona aminao zay amin'ny tsy fahatanterahanay mivalo aminao zay noho ny ota man-kelokay rehetra fa na dia efa misantatra ny fiainana mandrakizay azy izay dia mbola miaina eto tany be ny tsy fahatanterahana be ny eloka na amin'ny eritreritra na amin'ny teny na miasa ary reny ny fonanay aminao tompo dia mivavaka aminao zay mitahi ity firenena misy anay ity manoloana n'ireny loza voajanary reny mitahi ny firenenay manoloana ny tsy fahamarinana ny tsy rariny mamindra foka mitahi ny firenenay manoloana ny fitiavatena sy ny fifankahalana tompo mitahi ny firenenay ary aza tezitra ianao na mandringana ny malagasy re fa mamindra fo ka miantra indreo ny fiangonanao novidinao tamin'ny rahanao toano hery mba ho tafatsofoka any amin'ny aizina hitondra fahazavana da io ny birao foibe ndaraikitra foibe sy ny ambaratonga ampitondrana rehetra ao amin'ny FJKM ary indrindra ny ambaratonga andrafitra rehetra ao amin'izany fiangonanao zany Andriamanitro fa nametranao andraikitra lehibe ny FJKM azakazaka masina azakazaka mba hampifankaty mba hatonga fifamelan-keloka mba hatonga na fiainana misondrotra mihoatra noho ny sasany tafioery ary manoloana an'izany azakazaka masina izany ny isa mpitandremana ny isa tsinodam-paritany ary ny rafitra foibe rehetra jereo ny vaoka anao tsirairay Andriamanitro manatrika an'ity fampovavahana ity na amin'ny haino manjery na amin'ny radio ianao ane tompo dia hiasa ao anatin'ireo fampovavahana zao mba hatonga ny tsirairay hitodika aminao atoky ianao ka
ho esorinao maizina ho amin'ny fahazavanao mahagaga. Ny vavaka i Jesosy malalo dia afatotray ho amboara tokana ihany amin'ilay vavaka tsara indrindra nampianarinao mpianatrao manao hoe raha inay ho amasinina ny anaranao ho tonga ny fantakanao atao any sikaponao ety atakitakina ny tanitra eo anay mihitsy any nasahazo ao anay mamelany amikay tahaka ny namelana izay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapana fa manafahana eno ratsy anao ny fanjakana sy ny hery ary navononahitra mandrakizay. Amen. Ry fiangonana malala aokatsika iara itsangana handray ny famelan-keloka izay atolotr'Andriamanitra ho antsika. Fa izao nolazain'i Jehova tamin'ny taona fankasitrahana no niainoko anao ary tamin'ny andro famonjena no namonjeko anao dia hiaro anao aho ka hanome anao fanekena ho an'ny olona sy hanangana anao indray satria malalo eo masoko ianao be voninahitra ianao sady tiako. Ko ambara ary fa voavelany elokareo ny anaran'i Jesosy Kristy midy rano tompo. Sambatra n'olona izay voavelany eloky sy voasarona ny fahotana. Sambatra n'olona izay tsy isainy izay voaheloka ary tsy misy fitaka ny fanahiny. Amen. Ny fanekempona apôstôlika no imbonantsika amin'ity alahady voalohany ity dia ny fanekempona laharana voalohany. Mino an'Andriamanitra raiky toa mpanololamitra sy ny tany aho ary mino an'i Jesosy Kristy zanan'lahy toana tompontsika izay nitorotoronina tamin'ny fanahy masina nateraky Maria Virjiny nijala nanapaka Ponty Pilato nomboana tamin'ny ady fijaliana maty analevo nidina tarekena tsy hita nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo niakatra ho any an-danitra nipetraka ao kavaran'Andriamanitra raiky toa avy any aviny tsara velona sy ny maty mino ny fanahy masina aho fiangonana masina manerina izao tontolo izao ny fiangonana ny olona masina ny famelan-keloka ny fitsangana ny tena ny maty ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Petraka ny fiangonana. Zao ry havana malala dia marana ity fampovavana ity isika koa eo am-pamaranana dia hitsangana isika hanao ny hira fa 8:30 ny andininy faharoa ihany alohan'ny tsodrano ary olona tsodrano dia ny 7:5 ny andininy voalohany sy ny andininy faharoa. Aoka ary hitsanga sika ry havana malala. Iso ny tsodrano avy amin'ny tompontsika. Ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompontsika, ny fitiavan'Andriamanitra raitsika, ny fampiraisan'ny fanahy masinany ho aminareo sy toetra aminareo mandrakariva. Amen. Oh
ho an'andriamanitra irery anene ny voninahitra amin'ny anarany ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina.